Salama daholo e! Ny lohahevitra entiko androany zany a dia mikasika ny toe-java-misy à Madagasikara amin'izao fotoana izao hoe be dia be ny olona matikambo hoe zahay tsy nianatra fa lasa milliardaire, zay tsy nianatra fa manam-bola lavitra noho ialahy nianatra. De ny olona nianatra koa zany Madagasikara am'zao fotoana zao de miafiafy kely mampalahelo satria na nianatra ianao na manana doctorat anao na manana licence ianao a tsy mahita asa ianao ary ny ny inona moa zany baikobaikoiny ny olona tsy nianatra izay nahazo vola amin'ny fomba rehetra nataony nahazahoany vola ka izay zavatra izay no itondrako fampianarana Tondrako torohevitra hoe tsy izay valeur tsy nianatra zay no ambony na za le valeur vola zay no ambony eran'izao tontolo izao. Eran'izao tontolo izao a hafa ihany ny olona nianatra, eran'izao tontolo izao a hafa ihany ny olona bien eduqué a, eran'izao tontolo izao a hafa ihany ny olona instruit. Ny antony ilazako an'le hoe inona moa zany amin'ny teny frantsay le hoe eduqué sy le hoe instruit a de na tsy nanana Inona moa zany moyen ary ianao nianarana de hafa ihany ny olona manana fahalalana, hafa ihany ny olona manam-pahaizana, misy ny olona nianatra fa tsy manam-pahaizana, zany hoe raha ohatra ka nianatra izy ataontsika hoe nanana nanana ray aman-dreny nanohana izy de nianatra izy de de nataony tsianjery io, ohatra hoe mivoaka dokotera izy mivoaka ingénieur, Fa le olona tsy intelligent, le olona tsy manana culture générale, iny olona tsy manana fahaizana, hitantsika izany amin'ny inona moa izany amin'ny manodidina antsika. Misy olona miala tsiny amin'ireo dokotera nampiasana satria izay no fantatr'olona fa za tsy ampihatra hoe radiologue ohatran'izao aho fa bado be, bado be izy nefa manana doctorat. Ah, de etsy etsy ankilany etsy a, de inona moa zany ny ny voizina foana Madagasikara am'zao fotoana izao hoe hoe zay tsy nahita fianarana, mipoera mihitsy tsy nahita fianarana fa tafavoaka sy ny tout et tout, de aleo de inona moa zany inona moa zany atoroko anareo ny fananarana avy aty amiko hoe hoe diso be zany. Diso be zany hoe hoe tsy misy ilana ny fianarana satria izay tsy nianatra lasa lasa manambola be. Diso be zany. Diso be zany satria hafa ihany an ny fiainan'olona na tsotra kely ara, fiainan'olona na tsy manambola firy ara vao olona nahita fianarana na olona nanana fahabiazana fanabeazana ny olona manana fiainana maotina manana fiainana manana fahalalana. Hafa ihany zay zavatra zay. Fa aza manaiky pepon'olona. Za aloha de tsoriko aminareo fa tsy manaiky pepon'iza n'iza mihitsy an, le olona bado rehetrarehetra zao an, milliardaire nefa bado be. Za tsy tsy azo pepona am'zany mihitsy. Tena tsy manaiky an'zany mihitsy aho. Na jereontsika fotsiny ary raha na resaka sipa ara, resaka sipa ara. Be dia be ny sipa reny sakana avarabaratra iny metisy sinoa, metisy arabo etsetraetra de de hoe manja be de manindry anao eo zany sy zestiavana. Ianao ara tsy mahasahy mikaoty azy tsony satria poretina ianao hoe raha mikaoty azy anao angamba de omeny taimbava sy nohopaina angamba anao mikaoty anazy fa za tsy manaiky maty lohan'izany satria reny sipa reny olona tsy nahita fianarana akory. Olona bado be, hitantsika na manaonao video ao amin'ny Facebook eo abadoana tsy abadoana isan'andro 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 de aza manaiky maty lolona ireny, aza manaiky maty lolona ireny satria ianao nahita fianarana, ianao nahita nanana éducation, anao nanana nanana ino zany culture générale, hafa mihitsy ny zavatra zany. De za de tsy maniry a ny fiainan'ny olona misy io anie le resaka fananam-bola io nge a de voalohany a misy a Tsisy zavatra ataony afa tsy fitadiavam-bola amin'ny fiainana, zay zavatra izay. Hitantsika izany amin'ny ataontsika hoe mpivarotra sinoa, sinoa na karana, any ambanivohitra be any, any ambanivohitra be any, tsisy électricité any an. Zao ary moa mba misy panneau solaire fa tsisy, fa misy aho tamin'izaho nanao SN tany Mahajamba, misy karana zay ao an, tsisy électricité. Zany hoe tsy mijery télé mihitsy izy a, tsy mihaino radio mihitsy izy a, tsisy fialamboly ataony mihitsy a, fa mivarotra foana izy hatramin'ny latsinaina ka hatramin'ny lahady. Lahady ary izy a de mbola andondohon'ny olona hoe misy olona te hizara de mamoha foana izy. De inona moa zany le le fahafinaretana am'le vola be nefa de manam-bola be. Iza moa ny anarany? Firozy sa ke Kerona Kerona le le ramatoa. De mandinika le fiainan'le olona. Hoe manana vola amina firy millions firy firy millions izy anaty gony an, fa inona mba fialamboly, inona mba ataony amin'ny fiainany, à part ny mivarotra eo, Hoe iza moa Boto a, ampidino kely ange i pétrole ry, ah ato koa misy olona mila mila vary amin'ny gony e, ato koa ohatr'izao, zay mikomandy eo ny ataony eo amin'ny amin'ny anona eo, inona moa zany eo amin'ny comptoir eo, comptoir eo izy mihidy amin'ny inona moa zany grillage retraretra izy, eo izy mibaikobaiko an'ilay malagasy kely, le malagasy kely ampidino kely le lambahoany ry, ampidino kely, zay le fiainana isan'andro isan'andro isan'andro. De nefa izy manam-bola feno gony feno camion manam-bola de zay ve hitanareo interessant ve zay? Zay fitiavana hoe aha zay manam-bola aiza raha tsy ahita fianarana zay manam-bola be aiza sosososososo de aza manaiky maty ronono zany mihitsy ry zareo a! Aza manaiky maty ronono zany fa raha ohatra ianao ka manana licence ka tsy mahita asa ianao na manana licence ianao fa comptable kely ery amin'ny sisiny ery fa ny fianakavianao milamina ny ankizy mianatra hafa mihitsy zany zavatra zany de avy eo a Any ambanivohitra any ny hoe metisy sinoa hoe zao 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 any ambanivohitra be any de ohatr'izay ny fiainany. Mividy vanille, inona moa mividy jirofo, mividy kafe etsy, manao vadi-barotra etsy, manambaka olona etsy, vidiana zao le varin'olona etsy de amidiny zao eo ihany sy ny toa toa, zay ny fiainana. Androtokom-piainany an, inona moa zany, hatramin'izy vao teraka hatramin'ny maty de io varotra io. De io de manao vadi-barotra eo, io de mamitapitaka eo ihany, zay le fiainana. Inona moa ny alonako an'izay zavatra izay? De laza nareo, ah, elah tsy tsy manam-bola ka zao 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 de de mialona elah. Fa misy bandy promotion-nao Nosy Benahala ao, manana camion, manaonao volamena, gauche droite sy retraretra, anaty camion eny, amin'ny fotaka be sy ny retraretra io, zay ny ny ataony an, ny androtokom-piainany. De le vadiny moa zany mivarotra eo, Eo amin'ny gony, gonim-bary sy gonin-tsira sy pétrole sy retraretra eo, sept jours sur sept ny vadiny bonoky eo. Ah, de inona, inona ny ny ialonako, ialonako an'le olona ohatr'izany? Za raha malahelo, mampalahelo anakahy, hoe izao ve le fiainana, izao ve le fiainana Nosy Benala ao, Nosy Benala ange tsisy n'inon'inona mihitsy ry reto e. Mijery le mpivarotra manambola, misy mpivarotra manambola mahavita zany manao building be ao amin'ny tanàna ao fa inona le ataony? Rehefa alahady hariva mba mandehandeha eny de akory e, akory akany, ah, za eto mandehandeha sososo. Fa ny andavanandro zany a de manomboka maraina de manomboka labotika de mivarotra labotika de alina ny andro de mikaly, de miteraka, de mikaly, de mangery, zay ihany ny ataony. Za mety tsy manambola noho zareo reo, tsy fantatra ze ze manambola aloha fa en tout cas hitanareo eto am facebook any fiainako, inona moa zany epanoui ein, za mijery cinéma, afaka mande inona moa zany any Hambourg androany, nandeha tany Venise aho tamin'ny herinandro, mande inona moa zany nandeha ny zanako any Paris, ny zanako mivoaka ingénieur anakiray, ny anakiray zao hanao ny master any Los Angeles, de amin'ny 19 aout izy makany de andeha hamangy ny zanako any aho. Jerevinareo le zavatra be dia be, mijery mandeha musée, mahita ny tsy fahitan'ny olona, iza moa firenena firy no no hita, ny culture ny olona, ny be dia be, tsy voatantarako eto hoe inona daholo ny zavatra atao a, fa ianao mivoatra, ny sainao koa mivoatra, sainao koa maranitra ny sainao, feno zavatra anatin'ny sainao fa tsy bonango fotsiny, hibonango fotsiny hivarotra pétrole sy kafe eo isan'andro isan'andro. De avy eo mandeha koa ny taimbava hoe misy le ranga artiste zay na tsy miteny anarana ary aho de efa tonga de fantatry ny olona hoe iza ndray zany hoe artiste hoe lehilahy manambola zesta milliardaire fa ahoana moa ny ialonako le fiainan'le le olona ahoana ny ialonako le fiainan'olona na milliardaire ary izy inona ny zavatra ataony andeha hanao spectacle andeha moto amin'ny fotaka be ry andeha hatory ambony lakana ry andeha tsy isan'andro isan'andro ny agenda de feno de feno an Feno dia feno amin'ny concert isan-karazany, spectacle, fa dia amin'ny olona kolotoka be ry Antsoromandidy, any ambanivohitra be any tena tsisy réseau sy toetoa any, zay ny atao, dia hirahira amin'olona eo, dia ampiesona olona amin'ny fatifatina hira. Le hira atao an, mividy inona moa zany, mividy playback amin'ny internet an, dia iny asiana fatifatin'hira fotsiny hoe, hoe tiako anao, anao tsy maintsy mandry amin'ny ahy, aminao foana ty ny any toetoa, zay ny mora voarain'ny olona bado. Zay mbola voarain'ny besinimaro a, de mandeha le hira, de faly be anao satria mety le le zavatra ataonao, de zay maha milliardaire anao de de za ve za ve olona olona nianatra sy olona manana instruction de za ve de de ho faly am'zany am fiainako? Ny fiainana ange ka épanouissement a, tsy vola mihitsy a ny fototry ny fiainana, ny ny inona moa zany, ilaina ny vola fa io zany araky le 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 inona moa zany pyramide de Fonzi. be dia be mahafantatra an'ilay izy hoe hoe miainga avy aty amin'ny base inona moa zany besoin basique hoe sakafo sy ny rehetra rehetra de miakatra tsikelikely arakarak'le le olona ny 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 fisian'le sain'le olona de tonga any ambony any misy accomplissement. Ka raha olona falifaly fotsiny izy hoe mahazo vola etsy, manao spectacle etsy inona moa ny etsy amin'ity kianjan'i Tsiroanomandidy izy na kianjan'i Imerintsiatosika de mahazo vola amin'ny gony izy de mody izy de falifaly be de tonga any indray de mamelimely sipa amin'ny sisiny any misy sipa mitapitapy reny de asisina reny de le vady aman-janaka ary an-trano de de zay ve zay ve le fiainana le fiainana iriko. Zay ve le fiainana? Ny fiainana iriko a amiko de de fiainana inona moa zany épanoui hoe mahita ny zanako tafavoaka fianarana inona moa zany manana namana isan-karazany afaka mandeha am'zay tiako aleha be de be sarotra azavaina le izy sarotra azavaina le izy fa fa zay le fandehan'le izy ka raha ohatra isan'andro isan'andro 35 jours 365 jours par année Ny andeha any amin'ny fotaka rehetrarehetra any de manao spectacle etsy mihira le le même chanson iny ny ataonao etsy de mahazo vola angony ianao de faly be ianao mahazo vola angony de manao etsy indray ianao fa ny olona ny olona nianatra sy olona instruit de hafa ihany izy hoe ah za nahazo poste ohatr'izao manana poste na chef de service am'izao zany ohatra chef de service am'izao na hoe ah za responsable marketing am'izao ah na za radiologue ery ah za ingénieur am'izao Ny asa amin'izany an, na dia tsy be vola anao ry zalahy mahazo vola spectacle fa asa mampiasa saina, asa bureau a, mandinika ianao, inona moa zany, avec passion, na ohatra hoe misy olona miasa amin'ny conservatoire de musique, misy miasa ary a, hafa mihitsy a le asa ataon'le olona, fa tsy de hirahira fatifatina hira fotsiny ery Tsiroamandidy sy ery ary Ambovondramanesy. Tsy haiko na azonareo le le différence fa misy aty zany manana poste manana poste na Madagascar manana poste hoe hoe mampivoaka mampivoatra ny sainao andeha hiasa ianao maraina de fantatrao hoe ah androany misy dossier misy dossier tsy maintsy amboariko a ahoana ny anamboarako an'ity na anao fotsiny ataontsika hoe dessin dessin amin'ny ordinateur AutoCAD De ahoana ny anaovako an'ity dessin ity, ahoana anaovako ny infographisme an'ity, ahoana anaovako ny structure an'ny ohatra hoe architecte ohatra izany. Na tsisy vola firy ny architecte à Madagascar ohatra mihoatra an'le raha artiste retsy a, fa hafa mihitsy a, le fiainan'le architecte. Fiainany rangé ao an-trano, ny inona moa zany, ny fiainany Mipetraka tsara fa tsy fiainana gagan'ny olona mifanitsakitsa-bady, gagan'ny olona ny inona moa zany scandale atsy scandale atsy, gagan'ny olona afa-baraka misosososososososo, zany ve le le fiainana? Zany ve le itondrana ny ankizy? Ny ny ankizy fotsiny ataontsika hoe firy ny inona moa zany ny renin'ny ankizy ao an-trano, ankizy samy hafa daholo ny reniny ao an-trano an, fiainana bordelique satria le olona tsy nianatra, tsy manana fahalalana, tsy manana éducation. Zay le le fanabeazana zay. Rehefa olona tsy manana fanabeazana de reny ny ataony. Imezany olona fotsiny rehetra rehetra rehetra. Nefa izy de fier hoe aa za manambola be. Fier be izy manambola be. Za tsy nahita fianarana ozy izy fa de tafavoaka zao zao zao. Fier be izy amin'ny habadoany. Amin'ny habadoany. Fa ny olona misy saina de afaka mandinika hoe zao ve le fiainana? Zao ve le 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 mba fiainana inona moa zany na manambola aloha de zao ve le fiainana? Fa misy olona Madagascar na na tsy haiko na mpiasan'ny telma fotsiny izy fa raha zay ny fiainany milamina ny fiainany tsy scandale ohatr'izany fanajana ao an-trano ny vady ny ankizy mianatra ny ankizy hendry ny ankizy rehetra rehetra ahoana moa zanaky zalahy ireny ahoana moa ny hafaran'ireny zaza ireny raha ireny ny bordel ataon'ny ray aman-dreny de ahoana ny hafaran'ireny zaza ireny Fa tsy mitovy mihitsy e! Izany hoe fahafinaretana izany na fahasambarana fiainana izany na miaraka mitsangatsangana miaraka amin'ny iza vady aman-janaka fotsiny ery amoron-drano ery andro alahady na sabotsy dia efa hafa be, hafa be izany mandeha restaurant kely na tsy manam-bola be fa misy olona manam-bola be atosatosaka fa tsy hainy, tsy hainy mampiasa ilay vola, tsisy zavatra ataony mihitsy amin'ilay volany. Be dia be ny olona manodidina anareo hoe manam-bola be, ino Ratrema ino, manam-bola be, inona nataon'i Ratrema? Rehefa tsy miasa izy de manao domy ery ery an-tsena ery. Zay zay ny mba asany. Zay zavatra mba ataony fialamboliny. Satria tsy manana fahalalana izy, tsy manana n'inon'inona ao anatin'ny sainy hoe ino mba atao. Fa de voky izy de be cube izy de ino Ratsema Ratsema zao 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 zao. An! Izay zavatra izay an, fananarana mba hoentiko hoe n'inon'inona frappe-n'ireo olona ireo, geste-n'ireo olona ireo an, hoe manam-bola izy an, dia hoe tsy ilaina ny fianarana, dia aza manaraka an'izany zareo an, fa hafa ihany an ny misy saina. Dia misy koa mpanao politika izay zava- raha vao critiqueko critiqueko le zavatra ataony amin'ny politika dia avy koa ny attaque personnelle hoe hoe elah angaha manam-bola noho ireo. Manambola angaha ireo nga lah? Ireo 22 ans efa milliardaire sy tout et tout. Za moa efa mba miteny ihany hoe ahoana moa ny ny multimilliardaire an-dralahy. Ataontsika hoe hoe nivarotra pot yaourt de magie ohatrany ahoana? Il faut il faut pas être con dans la vie hino an'izany kosoka DJ de de multimilliardaire vao bado bado ny olona de de azo nampiesonina am'zany fa zao reny olona reny aleo tsy resaka an-dralahy reo e fa ny mpanao politika sy ny rehetra rehetra angambany de ahoana moa na multimilliardaire ary ya aleo hiverina am'le rangahy ry multimilliardaire ry de inona moa ny fialambolin'zareo inona zavatra ataon'zareo ao an-trano Inona inona zavatra ataony zareo? Maka ry ve? Mba hitanareo hoe ah naka ry nanao nanao zao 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 zao, tsisy an'izany mihitsy. Fa de andeha hamitaka olona any ambanivohitra. Ambanivohitra hoe hoe de andeha handainga ny andehanany any, ampiesy ny ataony any, hangalatra ny ataony any. Zay ve le fiainana? Zay ve fahafinaretana zavatra zay? Oh mba milliardaire ianao nefa amin'ny famitahana vahoaka, amin'ny fihinanam-bolam-bahoaka, amin'ny fandaingana isan'andro. Ianao ve, ianao ve raha olona mba manana fanahy ve ianao dia tsy mba tsy mba alaim-panahy ianao hoe hoe androany zany dia andeha handainga indray, androany zany dia andeha hampiesona indray, androany dia andeha hangalatra volam-bahoaka. Dia rehefa manomboka ny mi-souffrir le olona, souffrir le olona tena tena mitrongy ve homana. Dia ny fiainanao an, ny zanakao any an-dafy sy ny toy itony, mianatra sy ny toy itony dia dia milamina amin'izany ve ny sainao? De milamina zany aloha ana milliard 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 volanao nefa le le olona entinao jereo ny mahazo azy mijaly ny frais bus mijaly ny solika mijaly tra vidina mofo mijaly vidim-bary tsy zatra tsy mampijaly an'le olona de anao ve de zay ve de ampilamina ny sainao zay ve de inona moa zany de hoe fier anao fa multimilliardaire ary le olona le miteny amin'ny koto isan'andro ato hoe ah reo milliardaire amin'ny havandriana taina mahatonga an'zareo miteny an'zany Amin'ny havandranantay, hafa ihany za na tsy multimilliardaire ary mi-gagner ma vie honnêtement, dignement, par rapport amin'ny asa ataoko, par rapport amin'ny fahaizako, par rapport amin'ny zavatra ataoko no azahoako vola, na kely ary iny de tena fier aho, fier aho amin'izay zavatra izay ary sambatra aho amin'izay zavatra izay, fa ireo olona mangalatra vola amin'ny tsy rariny sy toetoe ireo raha ohatra sambatra amin'izany izy de misy fisian'ny sainany, araka teneniko teo hoe hoe tia ny miasa. Ny olona tsy nianatra izy, tsy manana éducation, tsy manana instruction izy dia sambatra izy amin'izany zavatra izany. Tant mieux amin-dry zareo. Fa ny tena marina, tsy tokony hahasambatra mihitsy izany zavatra izany. Taitana lava, ivazavazan'ny olona, ompan'ny olona, tsy zatra tsy ataon'ny olona. Hafa ny olona miasa, comptable kely ianao ary amin'ny ary amin'ny inona moa izany le lycée re, fa dia ny fiainanao arrangé. Ein, manao ny asanao ara-dalàna, mandray volanao ara-dalàna, hafa ny fahasambaranao amin'izay zavatra izay, hafa. Ka misy koa ara nouveau riche amin'izao fotoana izao, amin'izao fotoana izao Madagasikara hitanao mihitsy hoe hoe tsy ao mihitsy. Misy ramatoa izay manana magasin maromaro amin'ny inona moa izany eran'i Madagasikara, fantatrareo nga ny olona tiako tenenina amin'izay zavatra izay. Dia misaim-bolay mihitsy izy zany, mi-inviter artiste, te hanana classe, misarika saranga izy, hoe za anatin'ny jet set, za anatin'le ngetrongetroka, any inviter-ko akia any, nadino koa le artiste inviter-na de any de memena vola kely de zao sy zao, de te hanana classe zany izy, hita mihitsy hoe tsy ampy azy an le le fananany le vola, fa izy mila reconnaissance amin'ny olona, mila hanana hanana toerana zany ambony, nefa izy tsy ambony mihitsy, satria olona tsy elena izy, olona tsy nianatra izy, olona tsy manana fahalalana izy, fa nanam-bola izy fa mandeha le la boutique, de hitanao mihitsy fa manao fahatany, ary ao Facebook eo be dia be ny fo mpanaraka azy fa hitanao mihitsy hoe olona tsy nianatra, olona tsy ao mihitsy zany le olona e, misarika saranga le olona, na ohatra misy arak'izay koa le artiste anakiray zegny, artiste somary maro blin blindé zay, Dia hitanao mihitsy ny quotidien-ny fa tsy ao. Te hi-zeste izy, te te hanindry izy hoe izy manam-bola be, manam-bola be izy fa hitanao ilay olona tsy nianatra, hitanao ilay olona tsy instruit, hitanao ilay olona tsy manana fahalalana. Ka ireny no manindry à Madagasikara amin'izao fotoana izao hoe tsy ilaina intsony ny fianarana, izay no voizina foana fa aza miditra amin'izany ry zareo a! Aza miditra amin'izany, ilaina ny fianarana na tsy hahita asa na tsy manam-bola, hafa ihany ny olona nianatra. Hita amin'ny inona moa izany zavatra ataony andavanandro. Hafa ihany koa ny olona nanana fanabeazana, nitezaina, tsara taiza. Hafa koa ny olona manana fahalalana. Zay angamba ny hafatra androany. Sur daholo.